Manum ka manan sarta in ni komin namban vuita wanda komin na miala kilin din vuita ni siat ni fitaterana indinda ra yazu ni toerana izay misin tsena na ian kio misin hopital ireo pon sam manana fomba taona rehetra ao anatin'izany ny sasany moa zany misafidy mandeha tongotra ny sasany kosa dia misafidy ny afahana izay mitatitra amin'ny fomba hafa ny posy zany zao nefa manomboka mahazovahana eny amin'ireny kommune sasany ndray araka ity sary ity raha ny faritany tahaka ny tomasy ny toliara antsiranana no malaza amin'ny resaka posy dia efa taratra eto andrenivohitra izany amin'izao indrindra fa any amin'ireo kommune ambanivohitra isan'izany mihitsy amin'ny kommune ambanivohitra Lasoro efa misy 550 ireo posy miasa eto amin'ity toerana ity ary efajato ariary ny saran-dalana ho an'ny olona iray ianazy amin'ny andavonandro maiky izy misy asa ivazany ka moa hita zay mahavelona anefatao kosa di manana fahasahiranana andropona ny fisiandreto posy reto indrindra fa amin'ireo toerana tsy misy fiara-pitatitra raha ny nambarana izy ireo misy amin'ireo mpitarika posy no mbola tsy manana ka manofa izany 5 arivo ariary isan'andro na izany aza nefa dia mandeha ny asa ho andreo mpanao azy ary mahavelona ihany koa araka ny nambaran'izy ireo tsy misy afa-tsy ny fanajana ny asa ihany koa no hiatrany ireo mpitarika posy